Miarahaba antsika iaby ry havana malala. Ny fahazavan'i Jesosy Kristy anie no hirotsaka ao amin'ny toe-po toe-panahintsika rehetra. Androany aho dia hanambara antsika indray, hilaza antsika satria iaraha-malala amin'ny fiainana aty dia araka ny tenin'Andriamanitra hoe amin'ity izao tontolo izao dia ahitanareo fahoriana. Kanefa aza manahy ianareo fa Andriamanitra efa nandresy izao tontolo izao. Fantatsika fa raha tsika mandalo mandany fotoana amin'ny alahelo, mandany fotoana amin'ny ranomaso, amin'ny fahakiviana, lany eo ny fotoanantsika. Fantatsika fa Andriamanitra dia hampahalala antsika indray amin'ity andro androany ity hoe ary fantarintsika satria efa vitan'i Jesosy Kristy tombo-kase ny fiainantsika. Efa vitan'i Jesosy Kristy tombo-kase ny fiainantsika rehetra. Ka androany aho dia Hampahery antsika indray amin'ny vavaka. Androany aho nomen'i Jesosy Kristy fahefana ianao, niniana zavatra nahakivy anao, niniana zavatra nampalahelo anao, niniana zavatra nandanianao fotoana mety fa firy taona izany hoe kivy ianao, niady tsaina eo ianao. Mandany fotoana amin'ny ranomaso, amin'ny tany, dia androany Jesosy Kristy hamafa izany rehetra izany. Hofafan'i Jesosy izany rehetra izany. Koa izay fahefana nomen'i Jesosy Kristy anao miandroandroany ity, ilaiko ianao hitsangana, ilaiko ianao hitombo hery amin'ny Fanahy Masina an'i Jesosy Kristy, hiaraka hivavaka antsika. Hiaraka hivavaka tsika ka manasa anao aho, manasa anao aho dia tena hoe hiresaka amin'i Jesosy Kristy ianao amin'ity andro androany ity. Hanambara niniana zavatra hoe nahakivy anao, nampalahelo anao amin'izao taona maro, nahadiso fanantenana anao. Aza mandany fotoana amin'izany, ampahery anao aho fa aza mandany fotoana amin'izany fa efa vita ny tombokasen'i Jesosy Kristy ny fiainanao. Haleloia. Eny tsy haiko ny fahorianao, ny fahoriana ampahory anao, na lasa adin-tsaina anao mafy fa androany aho dia hanasa anao amin'ity tenin'Andriamanitra ity dia hampahery anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy hoe Haleloia. Vavaka antsika. Ray ô, hisaotra sy hankasitraka ny anaranao aho, amin'ny fitiavana sy amin'ny famindram-ponao. Androany indray Ianao Jesosy hampahery anay. Androany indray Ianao Jesosy hampilaza ny zavatra rehetra izay mbola tsy fantatray. Androany indray Ianao Jesosy ô hamafa ny ranomasonay. Androany indray Ianao Jesosy ô hanala ny fahakivianay. Androany indray Ianao Jesosy ô hanala ny fahadiso fanantenananay. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy. Koa Tompo ô, n'inon'inona Tompo ô tsy fahatokianay. N'inon'inona Jesosy ô izany alahelonay. Izay zavatra nataonay ka nisy fisalasalana sy tahotra eo amin'ny fiainanay dia hifonanay satria tsy nisy fahatokiana tato anatinay. Fa androany, manomboka androany izay dia hatoky Anao. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy, hiasan'ny Fanahinao indray amin'ity andro androany ity. Haleloia. Tenin'Andriamanitra izay ampahereziko anao amin'ity andro androany ity dia ao amin'ny Apokalypsy. Ao Apokalypsy, Apokalypsy tokony fahadimy, andiny fahasivy. Ny Tenin'Andriamanitra milaza manao an'izao hoe, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ary nihira fihiram-baovao izy ka nanao hoe, Ianao no mendrika hanka ny boky sy hamaha ny tombo-kaseny. Vao voavono ianao ary ny ranao no nanavotana ho an' Andriamanitra, olona avy tamin'ny fokom-pirenena rehetsa sy ny samy samy hafa fiteny sy ny olona ny firenena rehetra. Amen. Tenin'Andriamanitra izay mampahery anao amin'ity andro androany ity dia manambara anao satria i Jesosy Kristy dia maty noho ny anao. I Jesosy Kristy dia tia anao, ilay Andriamanitsika, ny Andriamanitry ny firenena rehetra. Ary Izy irery ihany no mendrika hanka ny boky sy hamaha ny tombo-kasena, fa efa voavon'i Jesosy Kristy no hanavotany anao. Ary ny rany tonga nanavotana anao. Tonga ny rano tonga nanafaha ny ranomasonao. Nanafahany fahakivianao, nanafahany ny alahelonao. Koa fantaro fa efa vita ny tombo-kasen'i Jesosy Kristy ianao. Fantaro fa Jesosy Kristy nanafaka anao, nanavotra anao Izy. Nentiny ny fahorianao, nentiny ny alahelo, nentiny ny fahakiviana izay mihatra amin'ny fena ka mandalovantsika adin-tsaina, ady ady ranomaso satria indraindray tsika mieritreritra hoe efa tsy hita tsony ny atao, efa kivy, efa tapi-dalan-kaleha. Mandà lany fotoana amin'ny ranomaso, fa Jesosy Kristy dia efa namafa ny ranomasonao. Ny rano nanafany ranomasonao. Nentiny ny fahorianao teny amin'ny hazo fijaliana. Nataony tombo-kase amin'ny anarany ianao. Haleloia! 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 Manasa anao amin'ity andro androany ity, amin'izao fotoana izao. Manasa anao aho hifantoka amin'izany fivavahana izany. Hifantoka tsara ianao. Io alahelonao io dia hovan'i Jesosy. Io fahakiviananao io hovan'ny fifaliana amin'ny andro androany. Hovan'ny fiadanana no hanapaka ao aminao. Ho afahana io fanadisoa fanantenana io, io tsy fitokiana io, ho afahan'i Jesosy amin'ny andro androany izao. Jesosy no hiasa, ny Fanahiny Masina. Haleloia! Haleloia! Haleloia, haleloia. Androany aho dia mbola mampahery anao amin'ny tenin'Andriamanitra. Ato amin'ny Efesiana tokony voalohany andininy faha-13. Izay milaza amin'ny anaran'i Jesosy hoe ao aminy koa ianareo rehefa renareo ny teny fahamarinana dia ny filazantsaran'ny famonjena anareo. Eny, ao aminy koa ianareo rehefa nino no nasiany tombo-kase tamin'ny Fanahy Masina araka ny teny fikasana. Metraka fanontaniana aminao aho. Moa ve mino ny teny filazantsaran'i Jesosy Kristy ianao? Moa ve mino ny teny fahamarinana ianao? Dia ilay teny filazantsara, ilay filazantsaran'ny famonjena ho anao. Ilay teny, ilay filazantsara famonjena ho anao dia nanoloran'i Jesosy Kristy, nanavotan'i Jesosy Kristy ny ny izao tontolo izao, nanavotan'i Jesosy Kristy ny fiainanao, dia ny maty noho ny anao. Moa ve mino an'izany ianao, izay filazantsara famonjena, ho famonjena ny fanahinao, ho famonjena ny ankohonanao, ho famonjena ny vady aman-dranakao, ho famonjena ny olombelona rehetra? Inoanao ve izany? Izay teny fahamarinana dia manambara ny Tenin'Andriamanitra ao amin'ny Efesiana, tokony voalohany, andininy faha-13 manambara an'izany. Mino avy mino ianao izay teny fahamarinana izany. Inoanao fa maty noho ny anao Jesosy Kristy. Koa ino zavatra mampalahelo anao? Ino zavatra mahakivy anao? Ino zavatra mahadiso fanantenana anao? Fa Jesosy Kristy efa nandresy. Nentiny ny fahorianao. Nivonoana Izy, nikapohana Izy, nitorotoroana Izy, nindrikindrina noho ny fahamarinana Izy. Ino zavatra tsy ho natao ho Azy? Ary mbola maro no tsy mino Azy fa hoe Andriamanitra Izy. Izy no Andriamanitra. Izy ilay Andriamanitra Tsitoha. Izy ilay niandohana. Izy ilay fiafarana ary mbola hiafarantsika. Tsy nisy n'iza n'iza tsy nisy nahafoy ny ainy hamonjena an'izao tontolo izao, tsy nisy raha tsy Andriamanitra izay tonga nofo dia Jesosy Kristy hanavotana anao, hanavotany ny fanahintsika, hamonjena antsika, hamonjeny ny fiainantsika rehetra. Koa izay, kivy tsika. Kivy satria maro ny olana. Kivy satria efa tsy hita intsony ny atao. Kivy satria mana fanahiana amin'io ny ampitso. Esory ny fanahiananao araka ny tenin'Andriamanitra. Aza manahy ny ampitso. Aza matahotra. Andriamanitra momba anao mandra-pahataperan'izao tontolo izao. Izany no fitiavana. Ary mbola nanolotra ny ainy Izy. Ka raha toa ka mino ianao. Efa nime, efa nisiantsika, efa nisian'ny tombo-kase amin'ny Fanahy. Efa nisian'i Jesosy Kristy tombo-kase amin'ny fanahintsika, araka ny teny fikasana. Vitan'i Jesosy Kristy tombo-kase anao koa zao. Raiso ny herin'ny Fanahy Masina. Izao no fotoana, raiso ny herin'ny Fanahy Masina fa vitan'i Jesosy Kristy tombo-kase anao. Oh, rababa. Ireo ry ireo. Vitan'i Jesosy Kristy tombo-kase anao. Aza manahy amin'ny ampitso. Aza lany fotoana hitany. Aza lany fotoana handinika ny olana eo. Raiso ny heriny Fanahy Masina fa vitan'i Jesosy Kristy tombo-kase ny fiainanao rehetra. N'inon'inona alahelo aminao. Rava amin'izao fotoana izao. Ho soloan'i Jesosy fifaliana. Ho soloan'i Jesosy fifaliana izany. Kivy ianao, tsy hitanao ny alehanao. Ao amin'i Jesosy lalana sy fahamarinana. Ao amin'i Jesosy lalana sy fahamarinana sy fahazavana ary fiainana mandrakizay. Koa izay mino Azy tsy ho very. Izay mino Azy tsy ho very. Fa handova izay fiainana mandrakizay. Izay mino Azy koa tsy ho very fa handova izay fiainana mandrakizay. Aza manahy amin'ny ampitso. Aza misalasala, mitokia an'i Jehovah Andriamanitra. Matokia Azy amin'ny fonao rehetra, minoa Azy amin'ny fanahinao rehetra, mitadiava Azy ka hahita Azy. Haleloia! Aza manahy amin'ny ampitso. Raiso am-pinoana hoe efa vitan'i Jesosy Kristy tombo-kase anao. Efa vitan'i Jesosy Kristy tombo-kase anao. Koa aza manahy amin'ny ampitso. Haleloia. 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 Ny tenin'Andriamanitra amin'ny Timoty faharoa tokony faharoa andininy faha-19 manambara amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Kanefa ny fonareo, kanefa fanorenana mafy nataon'Andriamanitra dia miorina tsara sady manana izao tombo-kase izao, Ny Tompo mahalala ny azy, ary koa aoka ny olona rehetra izay manonona ny anaran'ny Tompo hiala amin'ny ratsy. Haleloia! Ianao mino ny teny filazantsara. Ianao mino ny teny fahamarinana. Ianao mino an'i Jesosy Kristy. Ka aoka antsika hiala amin'ny ratsy. Aoka antsika hifikitra amin'ny tsara. Miorena tsara amin'ny fahamarinana fa an'i Jesosy Kristy ianao araka ny teniny hoe ny zanakiny sy ny asan-tanany dia aoka ho adidiny. An'i Jesosy Kristy ianao, sarobidy eo imasony, zanaka ny malalany, tsy foiny, tsy atakalony. Ka miorena tsara fa efa nisian'ny tombokase izao sy ianao. Efa vita ny tombokase izao sy ianao. Miorena, mifikira amin'ny tsara, amin'ny fahamarinana, amin'ny fahamasinana, mialà amin'ny ratsy. Mialà amin'ny ratsy. Ka zao, na any iza ianao, na mino ianao, na tsy mino Jesosy Kristy ianao, zanaky ny siasan-tanany ianao, adidiny ianao, anjaikitsiny ianao, sarobidy eo aminy ianao. Haleloia. Sarobidy eo am-pelatanan'i Jesosy Kristy ianao. Haleloia. Ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Isaia tokony faha 49 andininy faha 16 milaza amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Indro efa vitako tombo-kavatsy eo am-pelatanako ianao, ary ny mandanao dia eo anatrehako manjakariva. Haleloia. Hampoliko ny tenin'Andriamanitra, averiko indray hoe, Isaia tokony faha 49 andininy faha 16 amin'ny anaran'i Jesosy, Indro efa vitako tombo-kavatsy eo am-pelatanako ianao, ary ny mandanao dia eo anatrehako mandrakariva. Haleloia. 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 Deraina Jesosy. Be fitiavana Andriamanitra. Be fitiavana Andriamanitra. Be indra fo. Be fiantsa miantra amin'ny olona rehetra Izy. Efa vita ny tombokavatry eo am-pelatanany izao sy ianao. Eny na hafa finoana ianao efa vita ny tombokavatry eo am-pelatanany. Eny na dia mbola tsy mino ianao efa vita ny tombokavatry eo am-pelatanany. Eny na dia mbola misy fisalasalana eo aminao androany ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Anjay ny tombo-kasen'i Jesosy Kristy ianao. Fa any Jesosy Kristy ianao, asan-tanany ianao, na handositra aiza na hiala aiza, asan-tanana anao, androany ianao. Na ny fisalasalanao, hiova, hiala amin'izay fisalasalana, hiala amin'ny tsy finoana ianao. Fa any Jesosy Kristy ianao ka efa vita ny tombo-kase amin'ny anaran'i Jesosy. Eny, na dia malahelo ianao, na dia kivy ianao, na dia manaolana ianao, na dia tsy salama ianao, androany Jesosy Kristy dia hanao tombo-kase anao. Hiala amin'izany rehetra izany ianao. Hiala amin'izany rehetra izany ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Any Andriamanitra ianao. Adidiny ianao, andraikitsiny ianao. Ka n'inon'inona zavatra hahakivy anao, hampalahelo anao, hampitany anao, hamafa ny ranomason'ny zanaky ny malalany Izy. Esoriny izany. Esoriny izany. Androany aho, androany aho hilaza hampahery anao fa tian'i Jesosy Kristy isika rehetra. Tia an'i Jesosy Kristy isika rehetra, eny na dia tsy mino aza ianao, na dia hafa finoana ianao. Androany Jesosy Kristy hanao tombo-kase anao, handraisanao ny finoana an'i Jesosy Kristy. Androany Jesosy Kristy hanao tombo-kase anao. Hiasan'ny Fanahy Masina eo aminao, amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Masina Jesosy Kristy, masina Izy dia aoka antsika ho masina, marina Izy dia aoka antsika ho marina. Tiany ianao, tian'i Jesosy ianao, aza kivy, aza malahelo, aza ketraka. Tsy manary anao Jesosy, tsy manary anao Jesosy, eny na dia mampitsipika ny tanany aza ianao, eny na dia manoloka lambosy azy aza ianao, eny. Tsy hanary anao Izy ary tsy hiala aminao Jesosy. Eo foana Izy. Eo akaikinao Izy. Miara-mandeha, miara-mamindra aminao Izy. Miara-miditra aminao Izy. Handeha ho aiza? Mbola hiverina eo aminy isika. Araka ny tenin'Andriamanitra. Izy ny fiandohany, Izy ny fiafarany. Tsy haintsika rehefa mahazo valim-bavaka, hadinontsika Jesosy. Tsy haintsika rehefa misy olana mitady an'i Jesosy, tadiavo Izy na amin'ny tsara na amin'ny mora. Tadiavo Izy, antsoy Izy na amin'ny tsara na amin'ny mora. Haleloia. Tadiava Azy mandrakariva. Aza miala Aminy, aza miala Aminy. Fikira Aminy mandrakariva fa hanova ny zava-drehetra Jesosy. Hain'i Jesosy manova io situation iainantsika io. Hainy io manova io ranomaso, alahelo, fahakiviana io. Any Jesosy anao. Raiso ny fandresena. Raiso ny fandresena amin'ny Fanahy Masina fa efa vita ny tombo-kasentsika rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Haleloia. Haleloia. Isaorana Jesosy Kristy. Isaorana Tompo Andriamanitra. Voninahitra sy dera ny anatolotsika an'i Jesosy Kristy. Amen. Mahereza, fikira amin'i Jesosy mandrakariva. Andriamanitra tsy mba handao anao izany. Minoa fa Jesosy Kristy efa nitondra ny fahoriana. Efa vita ny tomboka-vatsy tombo-kase ny fiainantsika rehetra. Aza manahy ny amin'ny ampitso. Tano mafy Jesosy. Eny, na dia mbola tsy mino Azy aza ianao. Mino aho fa Jesosy no hiasa amintsika rehetra. Hanjay ny tombo-kasena anao, tombo-kavatsy. Fa maty noho ny anao Jesosy, noho ny fitiavana ny firenena, ny fitiavany izao tontolo izao rehetra izao. Amen. Tahin'i Jesosy. Mahereza, matanjaha, aza miraviravy tany, aza mivadi-po. Tano mafy Jesosy. Amen. Haleloia. Tahin'i Jesosy.